sarotra hafahafa dia lasa hafahafa ny fomba fitsikerana ny olona mpanohitra rehetra ny tetezamita, satria lasa nisy na hery vaika ny fomba fitsikerany nataony izy mianadaha reto, ary lasa mamaivay amin'ny fomba fiteny tsotra na sahirana tena nasika de nasika tamin'izay olona tsikerainy izy mianadaha reto. Ary nisy fotoana raha nampanontanytena ny mpiaino rehetra hoe zany hevitra entiny izy mianadaha zany ve hevitra ny rematora Andry Rajoelina sa hevitra izy mianadaha rery? Ny valitenin'izy mianadaha tamin'ireny zavatra ireny de tsotra, matoa zay mbola avelana ny rematoa Andry Rajoelina miteny eto amin'ity radio nyity dia makasitraka ny zavatra teneninay izy zany, ary de talanjona ny rehetra hoe zany teny masika be ataony izy mianadaha reto amin'izay olona tsikerainy zany ve no hevitra ny rematoa Andry Rajoelina. Zay ny zavatra fivana teo amin'ilay fomba fanaovan-gazety na samy nanao tsikera ary izy ny tsikera n'Andriamatora Valomanana fa tsy nasika be. Fa rehefa nitsikera ny olona zay toeriny kosa izy tato anatin'ny tetezamita dia nanjary nasika be, ary lasa mipetraka amin'ny fanontaniana hoe mbola fanaovan-gazety ve izany. Vokany dia lasa tsy nety tamin'Andriamatoa Andry Rajoelina izay fomba fanaovana tsikera masika be atao amin'ny olona rehetrarehetra zay, ary dia nanome baiko Andriamatoa Andry Rajoelina tompon'ny radio viva hoe ajanony ilay fandaharana fa tsy mety, fa masika loatra nareo amin'ny olona rehetrarehetra. Tezitra zany hoe tsy nasorona tato amin'ny radio viva zany izy mianadaha, fa lay fandaharana anao ny fitenenana zay nasika be no nasaina najanona aloha hoiteony toyany kanjo. Rehefa najanona zany fandarana zany dia niala tato amin'ny radio viva izy mianadaha reo, ary dia nanangana ity radio Free FM ity, ary dia nitohizany tany amin'ny radio Free FM lay fitsikerana masika ataony amin'izay olona rehetrarehetra tsikerainy. Ny zavatra iray vao marika kosa namana amin'ny fitsiavonana, izy mbola tato amin'ny viva nandritra ny roa taona na roa taona mahery dia nanoana 100 isanjato an'Andriamatoa Andry Rajoelina sy ny fitondrana tetezamita, ary namely tamin'ny fomba masika zay manohitra na mpanohitra an'Andriamatoa Andry Rajoelina sy ny tetezamita. Rehefa nanomboka tany amin'ny radio Free FM koa nandritra ny volana maromaro voalohany nandritra ny taona 120 dia mbola nitoy zay fanohanana an'Andriamatoa Andry Rajoelina izay sy ny fanohanana indrindra an'Andriamatoa Andry Rajoelina. Fa tampoka teo nandry nisy vanim-potoana anankiray kosa dia nivadika tampoka ry zareo, ka lasa nitsikera an'Andriamatoa Andry Rajoelina fa tsy nijanona ho tsy fitsikerana an'Andriamatoa Andry Rajoelina, fa nampiariny tamin'Andriamatoa Andry Rajoelina ihany koa lay asiana sy fanapitena ataony amin'ny olona rehetrarehetra zay tsikerainy. Fa tato anatin'ny volana vitsivitsy dia tsy nijanona hoe anisan'ny tsikerainy sy mpiteny Andriamatoa Andry Rajoelina, fa niasan'ilay radio Free FM dia lasany fototra 100 isanjato tamin'ny fanapitena an'Andriamatoa Andry Rajoelina. Ary tsy nijanona ho fanapitena an'Andriamatoa Andry Rajoelina tenany an'Andriamatoa Andry Rajoelina filohan'ny tetezamita na fanapitehna ny tetezamita, fa nidirana hatrany amin'ny fianakaviana Andriamatoa Andry Rajoelina ny fiainana manokana zay mety azotsika fonina any amin'Andriamatoa Andry Rajoelina, ary rehefa tsy hita zay mety ho tsikeraina sopotehna amin'ny amin'Andriamatoa Andry Rajoelina sy ny fianakaviany dia ny manodidina an'Andriamatoa Andry Rajoelina no izahanam-potehna. Ary rehefa tsy naomby zay rehetrarehetra zay dia tonga eo amin'ny dingana ankehitriny namana amin'ny fitsiavonana fa tena politika tanteraka
no mitranga ketriny ataon'ny Free FM. Cinq tsy politika tahaka ny politika normal rehetra ndraiky io, fa politika hafahafa. Satria tsy hita eo amin'ny politika ny fankahalana tahaka ny misy ao amin'ny Radio Free FM. Ary malasa eritreritra zay fankahalana tafa ohatra izay ka tonga amin'ny zavatra mitranga ankehitriny. Ny zavatra mahavariana farany namana Maurice Tsiavonana mahafintina ny Radio Free FM amin'ny ankapobeny, ny namana Lalatiana Rakotonazafy sy Fidèle Razanapiera, dia tsotra ny slogan lazainy teo amin'izao fankalazana tsingeritaona izao, zay tsy feto natao fa politika, tsy politika normal natao fa politika hafahafa. Zay hafahafa izay dia miseho amin'ilay slogan ho tonga ho azo tsy ela ny fahalalana. Eo no hafahafa, satria tsy mbola nisy nandritra ny 50 taona nahazontsika ny fahaleovantena, tsy mbola nitranga nandritra ny 70 taona ny fanjanahantany, tsy mbola nitranga nandritra ny taonjato ny andron'ny mpanjaka, tsy mbola nitranga teo amin'ny tantarany Madagasikara ny zavatra misy ankehitriny ataony ny Free FM, satria tsy mbola nisy fahalalana toy izao, tsy nisy mpanao gazety mbola nizotra nidioka fahalalana, tsy mbola nisy mpanao politika nidioka fahalalana taky zay ananany Free FM sy ananany namana Lalatiana sy Fidèle. Satria raha fitsikerana no ataony ny mpanao gazety sy ny mpanao politika, fankahalana no ataony ny Free FM, ary zay fankahalana izay dia manana endrika ompa, famingavingana, ozina indraindray na matetika kory ary. Ka eo no mipetraka ny fanontaniana mahatonga antsika ilaza hoe hafahafa, satria inona mihoatra noho io famingavingana atao amina filoham-pirenena, atao amin'ny olona rehetrarehetra io no mbola fahalalana mety ho azo takiny eto ambonin'ny tany? Inona mihoatra n'io zay ataon'ny Free FM io mbola azon'ny mpanao gazety na azona mpanao politika tadiavina? Satria ny fahendrena malagasy, ny zoma olona, ny zon'ny sambatan'olona anana intégrité de sa personne dia voahitsakitsaka rehefa azon'ny namana Lalatiana sy Fidèle Razanapiera. Zay zavatra hafahafa zay no hita ankehitriny ao amin'ny Free FM namana Maurice Tiavo. Mazava zay etape izay nety namana Pierre Holdera izay, mazava zay namana Pierre Holdera nitondrantsika ny biainy hoe taiza no niainga ny namana Lalatiana Rakotondrazafy zay tao amin'ny radio Antsiva moa zany mariantsika. Fa tsara ihany namana Pierre Holdera no anazavantsika kely amin'ny biaino ilay etape izay na fantarana hoe atreto no tena ny odina ireto mpanao gazety roa ireto. Zay dia niainga indrindra tamin'ny fitsanganana governemanta iray, fanovana governemanta iray namana Pierre Holdera. Ny zavatra nahavariana tokoa namana Maurice Tsiavonana dia nisy vanim-potoana iray zay azony lazaina fa netomboan'ny fivadiana mahery vaika, ary nanomboka teo no azo lazaina fa tapaka tarangana ny amin'izy Menadareto sy ny filohan'ny Rajoelina. Ary tsy vitany tapaka tarangana fa lasa tsy nivadika ho fanoerana politika fotsiny fa fankalana ankitsirany tanteraka. Ka mahatonga ny fanontaniana hoe inona no nitranga na tonga an'izay tena fiovapenitra mahery vaika zay? Ny vanim-potoana tena nitombohan'ilay fivadiana mahery vaika dia ny fitsanganan'ny governemanta misy akehitriny. Ny filazana ofisialy lazain'izy Menadady dia ny fanoeran'ny fidiran'ny olona avy any amin'ny trois mouvances amin'ny governemanta ankehitriny. Tsy tamin'ity governemanta ity ihany nefa fivatrany amin'ny 2010 nisy olona ny trois mouvances tafiditra tao amin'ny governemanta. Ry Andriamatoa Iveme, ny mpanoana an'Andriamatoa Rarina Ivoandrina Toandro, ny mpanoana an'Andriamatoa Ratsiraka,
tahaka ny ministra Alain Tendrazanarivelo efa tany amin'ny 2010-2011 no niditra tao amin'ny governemanta nefa tsy nampiova ny fihetsika izy menada reto fa tamin'ity governemanta ity dia olo ny trois mouvance ataoko toy izany ihany no niditra amin'ny governemanta ka tena mitombona ve zay fanazavana ofisialy zay sa misy zavatra hafa tao tahaka zay feo eno zay tsy hivalaparatsika amin'izay mety ho ady seza sy olona natolotra avy any amin'izy menada ka ny lavina tsy ao anatin'ny governemanta fa na izay ihany koa dia mipetraka ihany koa ny fanontaniana hoe mijanona amin'izay fotsiny ve indrindraindrindra raha misy zavatra somary tsikaritra hoe nasika ny fanoeran'izy menada ny fidiran'ny olona andriamatoravalomanana ao amin'ny governemanta nefa amin'ny fihetsiketsehina zay ataony ankehitriny amin'izao fankalazana sy fihetsiketsehina nataony tatoato dia miara-miasa tanteraka amin'ny mouvance ravalomanana sy ny trois mouvance ry zareo dikan'izany tena fanoerana ilay fandraisana anjara ny trois mouvance sy mouvance ravalomanana amin'ny governemanta ankehitriny marina ihany koa ve no tena mibaiko ilay fankalana sa zavatra hafa ary indrindrindrindra eo amin'izay zavatra hafa izay namana Maurice Tiavonana inona izay zavatra hafa izay misy fanontaniana madinidinika ka hatrany amin'ny vaventy mantsy mitranga raha tsy teny hafa tsy ohatra madinika ray sika nefa mety ilaza zavatra maro raha nanangana na ny vidin'ny radio free FM dia naaveriny ry zareo ombieny ombieny fa mitady vola manangona madinidinika etseroa ary volana maromaro vao nylazainy fa efa tena mba voavidy amin'izay noho ny fanampiana etseroa sahirana rabola izy zany tamin'ny fananganana ny free FM akehitriny ao anatina fotoana foy dia lasa manana fitaovana sy vola tsisy fetra manomboka any amin'ny fikarakarana sy ny famorimbahoaka sy ny fitsangatsanganana ka tonga hatrany amin'ny fananana fitaovana zay lazaina fa hananganana radio isan-karazany etseroa lasa tsy sahirana fa tena manam-bola indray avy ay izy zany fanazavana an'izany rehetrarehetra izany zany rehetra izany no mistery manodidina ity free FM ity sy manodidina azy menada reto namana Maurice Tiavonana zay no lalana ny zorana izy reto namana Pierre Holdera fa ao anatin'ny minitra faran'izay vitsy tokoa satria fa lasa de lasa ny fotoanantsika no ijerentsika ilay fomba zay nambarantsika hoe misy fomba zay itiavan'ny mpiaino sasany azy fa tsy hainony ny sasany azy koa na de ray minitra ra zava-misy izany voalohany aloha dia eo lay nambarany namana Pierre Holdera hoe mihoatra noho ny famakafakana fa lasa fankalana tsy fankalana raha politika fa fanapotehana olona tsy fanapotehana olona tsotra fa fianakaviana mihitsy indraindray izay fanapotehana izay dia atao ao anatina esoteny ary ao anatiny zany esoteny zany dia misy tsikanikany zay be deaibe ny tsy mataty an'izay tsikanikany izay fa ao anatin'izay fomba nitondrano zareo ny famakafakany zay ihany ko ny anaovantsika filazantsika hoe harcellement satria dia misy mihitsy araka ny fahinoantsika azy nanamboarana fandarana kely mba iresahana olona iray isan'andro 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 tanatin'ny volana vitsivitsy harcellement no anaran'izany ny zavatra fahatelo na manampira oldera dia matetika ny zavatra ambara eo amin'ilay radio dia miainga fotsiny amin'ny alalana telefonina tonga tampotampoka eo sms tonga tampotampoka eo de vakina fa ny zavatra tena tsy itiavany zay tsy tiany free FM ireo olona zay ataotsika ka mba hoe manany maizy azy dia ilay fitondrana resaka resaka anjorony resaka olona roa tany ampinanana sakafo tany anaty restaurant tao amin'ny bro fa entina amina radio analana baraka ampiadiana olona anakiroa izay resaka izay izay fomba izay zay tsy fanao mihitsy amin'ny resaka fanaova gazety ny resaka ataonao amin'ny olona anankiray dia mangataka lalana ianao a zay vao azonao hoentina amin'ny radio hoentina amin'ny televizion na soratanao amin'ny gazety fa tsy azonao hoentina amin'ny radio na televizion na gazety
ny resaka tsy nahazahoana ao alalana ny andro tokony ny fandaharana Free FM nefa dia resaka netina ampiadiana olona resaka tsy nahazahoana alalana zay zavatra izay miampy ilay ambarantsika hoe bipolaire hoy ny resaka medikaly na manam-pira oldera dia ilay fisehoana amin'ny endrika anankiroa izany hoe lalatiana rakotondra zafy miseho amin'ny endrika anjely anankiray a fa miseho amin'ny endrika satana ihany ko anankiray ina moa dikan'izay amin'ny anankiray dia rehefa eno lalatiana rakotondra zafy miresaka andriamanitra herin'andriamanitra ny sinisisa sinisisa fa roa minitra orinany zay dia ilay feo mikikika feno fankalana miteny zavatra tsy tokony ho tenenina indraindray delira no eninao ary izay zavatra izay namana pera oldera no fomba ihany ko itiavan'ny olona na tsy itiavan'ny olona mihitsy miaino an'izany famakafakana izany akehitriny ary namana pera oldera dia voavaly tanteraka tsy misy ady hevitra intsony ny zavatra nolazaintsika mikasika an'izany radio Free FM izany voalohany araka ny nambarantsika hoe izay milingilingy ihany no potraka satria amin'izao fotoana izao a dia sahirana ao anaty raha raham-pitsarana izany radio izany fa ny faharoa dia fitaomana olona anohitra fanjakana no lasa asany zany radio izany ny zavatra farany zay tiatsika atsidika namana pira oldera dia ilay fanamaitisana amin'ny alalana provocation satria fanambarantsika hatrany am-boalohany fa ny zavatra tetehan'ny Free FM dia ny andeha amin'izay heverin' zareo hoe lalan'ny radio viva nataony izay fomba rehetra anakatonana ny radio Free FM nataony izay fomba rehetra anagadranany zany mpanao gazety zany amin'izay fotoana zay a hotojy amin'ny tandrona ny tetehany zareo a de ny fanapotehana ny endrika imazin'andriamatoa andry rajoelona am'izao tsika miteny zao amin'ny fankalazana ny voalohan'ny taonany zany radio Free FM zany de ny zava misy aloha dia ny raharaham-pitsarana no mamovokovoka ao anatin'izany radio zany ny faharoa dia mbola ady tsy ady amin'ny fanjakana no ady ataony zany radio zany fa ady amina diffamation ady amina fibodona tany izay no maresaka eo anivon'ity radio ty na tiana na tsy tiana namana pira oldera tsy maintsy hotoizantsika izay raharaha mikasika ny Free FM izay satria araka ny nambarantsika teo a dia misy olazaina mikasika an'izay hoe faheritaona ny radio Free FM izay a hoaiza marina ny lalan'reto penada ireto namana pira oldera amin'izao lalana izorany zao nisy teny izay nambaran'ny sadek tao anatin'ny taratasy nambarany teo namana pira oldera hoe mba ho discipline mba ho ajanonareo lay grevy na fambolena korotana na filazana fa tsy mahondry ny tsy mahomby ny tondro zotra mitovitovy amin'izay ihany ko no mety ho teny mety hiatra amin'ny mpanao gazety ny Free FM satria na tiana na tiana ho izytsika ny atsasaky ny olona tsy makafy an'izay fomba fanaovana famakafakana miankina amin'ny fankalana zay a misy kosa nefa tsy lavitsika no meme mitsikaikaika rehefa maheno an'zareo manao an'izay fomba hafahafa tsy fanao tsy fanao gazety ara-dalàna izay